Mariazy Paty. Nosoratan'i Rakotoniaina Andry Tiana na Lofika RJ. Ireo mpilalao, Ny Ony, Daniela, Sarobidy. Alain, Mamy. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Hivoaka angaha akia ndry izao? Andeha hanatitra boky akia za. Efa ampy iray volana sahady ve izay e? Ie, efa nihoatra aza anie akia e! Ahiko tsy omen-dry zareo mihitsy aho izao ko! Nefa anie akia dia misy boky tadiaviko maika mihitsy any e! Ka ahoana re? Hiaraka amiko izany ndry sa? Ndry ho aiza akia? Andeha ho any e! An ka! Tsy mahavita mitanjiro amin'ny andro atoandro be akia za! Izao ve ny akanjon-dry sa mbola hiova e? Hiova ahoana koa fa izao ko! Fantatro indray ny tian-dry atao a! Maninona e? Mitady hampitovy amiko indray izao ndry io. Ko raha tsy zazakeliko. Tamin'ny mbola kely izany hoe ka manampitoviana akanjo izany fa izao akia efa mba samy manao izay mety aminy a! Sa ahoana hozy ndry? Hitako moa ity rahavaviko no dia efa mandany fotoana ery mikarakara bika amam-batana ko. Hain-dry ihany kia! Ndry nga ahoana? Fa izao aloha e! An? Tsy mandry an-dry amin'izany aho fa handeha aho ka! Mandehana ary ndry rehefa tsy mandry e! Eny ary e! Zay fa lasa aho e! Ok akia! Allô? Bonjour! Bonjour! Efa ao nga elah? Efa akaiky aho ka! Ok ary e, hiomana vetivety aho dia ho avy. Hamonjy ny vinantilahiko indray nga ndry mipaozipaozy io. Neny koa izany, namako re izany a! Namana? Eny oa! Zanako ange ianao ry Sissi e! Haiko amin'ny antsipiriany. Eny re e! Inona tokoa moa ny zavatra tsy efa nafenina tamin'i Neny fa dia fantatry Neny eny ihany. Izay re tsy ilay hoe ny antitra antitra ihany a! Oups! Sipa kely io koa ko antitra angaha? K'raha tsinona ko. Aha! Kala ratsy ity e! Ny volo fotsy ka aza efa tsy tambo isaina ka ho tanora aiza intsony e! Eny re ry Neny sipa antitra a! Ah! Dia iny akanjo fohy kely iny ve nanaovan-dry retsy? Fa aiza koa izay fohy eo ry Neny a! Zoko, jereo anie e! Izao efa mampiseho ny laferana iray manontolo izao ve ho lava e? Hum, ka mafana kosa ary Neny ka! Hum, mafana an-damaody sa mafana am-pitiavana? Ishh, Neny koa izany! Hum, izay aloha fa lasa ka! Bisous Neny! Mba mitandrema ihany a! Eny re e! Tsy tia ve le Rajo zanak'i Faty no dadan'i Natoron'i Sissi ahy e? Tena izy ity ka. Atao hoe tia an'i Sissi hono izy e. Koa tsy ho loza? Ela loatra kosa akia nareo ka! Aleo hodiana tsy fantatra fa tsy. Lucie a! Inona ary ity be vazivazy ity e? Humm! Azoko. Manao fotoana amin'i Sissi ity dia tsy mahay manavaka anay roa. Aleo lalaovina kely aloha e. Ah! Hay ve ianao ihany e! Efa fotoana lava be izay kosa ve akia ny faneraserantsika dia mbola tsy tadidin-dry ihany ah! Azafady lesy ah! Miasa be koa ny saiko fa tsy hoe adinoko ialahy ka! Ahoana amin'izay ary ilay resako taminao iny e? Maty aho fa ho tratreko ihany hoe tsisy. Ilay hoe ahoana moa izay fa ohatran'ny tsy tadidiko ne e! Ah ndray kosa! Tss! Sissi a! Tia an-dry nge za e! Zay ary ny an-dry ry ravaka. Aleo mody taitra e! An! Ahoana hozy izy ianao? Inona anefa be dia raha tratran'ny eto ka! Azafady! Sissi! Sissi! Lasa izy marina a! Aiza akory nefa izay hoe reniny tazany teo ka! Rajo! Oay! Fa ahoana koa ary izany sa nofy iny teo iny e? F'ino ity mahataitra anao e? Aa! Ela loatra ianao ka saika rendrika nitory teto aho a! Tsy taitra be ianao izay nahita an'i Ravaka teo? An? Ravaka? Eny oa! Ravaka iza? Le rahavaviko kambana amiko nandalo teto koa. An? Hay ve ianao ka manana kambana e? Hoy! Loza izany marina. Oudry, fa ahoana e? Toa menatra ny hitantara an'ilay izy aminao koa. Sady inoako fa tsy maintsy ho lazainy anao iny e! Eny ary e! Humm, fa ho aiza aloha tsika izao e? Ka aiza no tian-dry aleha? Tsy aleo ve any amin'izay toerana ahafahantsika miresaka tsy misy mpanelingelina e? Ay, ndao fa mahita ary aho e! Ouf, reraka aho izany letsy e. Ohatry. Fa angaha nandeha tongotra ndry e? Ko raha tsinona ry neniko. Ilay filaharana tany no tena nahandreraka be mihitsy. Lava ange izany ry neny e. Hum, izany foana moa akia ko. Efa farany vao mikoropaka. Za ary dia gaga fotsiny. Hum, fa tena samy hafa mihitsy ho'a nareo roa vavy ireto ka. Nefa kambana. Ny kibo ihany izany no niraisanay ko. Nefa anie ny tarehy sy bika lasitra raha izao e! Ka zay le fiainana ry Neny a! Sady efa tontolo samihafa ange izao ny iainanay e! An! Inona no tian-dreo lazana amin'izany Ravaka? Ka samy manana ny ataony izay ko! Izay aloha dia marina e! Aa! Hijery ny sakafontsika aloha fa tena efa atoandro ny andro ka! Mba speed ndraiky aza izany a! Efa ato sahady. Aza maneso akia ndry a! Ndry aza niainga tao aorianako io efa tonga io ko! Za nefa vao haingana teo no tonga. Eh! Dia nihazakazaka tratry ny miadana ndry izany ko! Ary tsy tezitra ve akia Rajo niainga ndry ela be tao? Oh! Fa ahoana? Angaha efa tao izy tamin-dry nandeha teo? Ie, angaha izy tsy niteny tamin-dry hoe nahita ahy ka? Niteny izy ka. Fa izany izy nifitahan-dry izany koa no lalako. Angaha namitaka azy fa izy no voafitaka ho azy teo ko. Tsy azoko. Fa voafitaka ho azy ahoana e? Mampime be fa ndry nga ahoana? Loza koa ki zany. Tsy nahapoiziko izany sahanao an'izany ki. Gaga aho mantsy fa ohatran'ireny olona tsy tonga saina ireny mihitsy izy teo. Fa ohatran'ny hoe efa nisy fotoana nahitako azy izany akia hoa ry Lucie a! Fa tsy tadidiko hoe taiza fotsiny. Humm, efa hitan-dry tokoa iny fa mbola kely izy tamin'izany. An? Humm. Ah, tadidiko. Tamin'ilay nizara kilalao farany tany am-piasana an'i Dada iny e? Tamin'ireny ange akia izy no efa nanadala ahy e! Humm, tsingerin'ankizy tokoa izany ka ny lehibe no faninako. Zanak'i patron an'i Dada anie akia iny e! An? Eny oa! Loza hafa indray koa ny ankizy izany e! Fa loza foana ahoana koa ary? Fitiavana io ko! Kanefa anie efa hain-dry ihany ny tantara nisy e! Eza n'izy hoe efa nisy ko! Efa lasa akia izany a! Dia ahoana hozy neny ka? Hodidian-dry amin'ny fitiavana ny ratsy izany ny alahelo tsy lefy ao am-pony? Ka hampitsangana ny maty ary ve izany amin-dry e? Tsy hoe izany kia fa mialohan'ny hanaovana zavatra dia tokony handinika ny lafiny rehetra. Ny ray aman-dreny fanaja. Tony koa rangaha be moral be tsy. Ka inona ary izany no tian-dry ataoko raha izany e? Aa! Tsy haiko fa ndry ihany io. Fa raha ny hevitro dia hoy aho hoe be dia be ny lehilahy azo ierahana fa tsy hoe i Rajo irery. Hein! Hafahafa koa nge ndry izany e! Sao mihevitra ary ndry hoe navita namitaka an'i Ratsy tamin'ny fitovian'ny endrikitsika dia mitady hamadika aminy? Tsy hisy akory izany fa aza manonofy foana a! Andray kosa akia! Ray kibo tamiko ve ndry dia mahavita miahiahy ahy e? Ka ndry ary ray fonosana tamiko nefa mitady hamadika ako. Ankia! Ajanony ihany izany fa andao amin'izay hisakafo ka! Tapa-kevitra tanteraka ihany ianao ry Dada fa hanorina fiainana aty ambanivohitra aty an! Ka zany anie ry se no efa nofinofiko hatramin'izay mihitsy e! Raha vao hoe retirety aho tonga dia lasa. Dia tsy hijanona an-drenivohitra izany mihitsy fa aleoko miaina any ambanivohitra ko! Dia izao, izao hitan'i se izao, tanteraka soamatsara ihany izany. Nefa ange hono ry Dada ka sarotra ho an'ny olona efa zatra fiainana an-drenivohitra ny miaina aty e! Tsisy an'izany lesy a! Fa ny saina ihany no mitondra an'io. Ho an'ny kely saina sy ny marivo salosana aloha dia voadoton'izany mihitsy e! Fa tsy za velively mihitsy aloha izany e! Ny tena ahiko koa ange dia ity hoe Dada rery no hipetraka aty ity e! Oadray! Fa za rery ahoana koa e? Angaha tsy olona ireo havantsika manodidina antsika ireo ka? An? Eny e! Ekeko izany fa olona ireo, nefa kosa samy revo amin'ny fiainana sy ny fivelomany e! Tsy afaka hahita izay mety hanjo an'i Dada rery ato. Aa! Aza dia alefa lavitra amin'izany loatra lesy ny saina a! Tsy misy maninona izany mihitsy aty. F'izany hoa eo ihany e! Misy zavatra tiako hanontaniana an'i Dada ity. Hoe ahoana lesy? Raha avy amin'ny fotoana hanapahako hevitra ny hanan-tokantrano ary Dada, mety ve ny hiarahantsika mipetraka aty? Ohatran'ny tsy azoko an! An? Vao teo anie ialahy no nilaza fa hoe sarotra ho an'ny olona tsy zatra fiainana aty ambanivohitra ny hipetraka aty e! Izao ialahy ka hoe hitondra vady honina aty indray? An? Sa aty ihany ve ialahy no hoe haka vadika? Aa ka mbola tsy hay nge zany ry Dada e! An? Mba fanontaniana mipetraka fotsiny iny ny ahy. Hum. Inona moa lesy ny sakana ny amin'izany a? Ataovy amin'ireny hoe mahazaka fiainana ambanivohitra ireny fotsiny dia efa mety e! Lalina koa izany filazanao azy izany ka. Ka marina izany ka! Raha mihevitra ny hoe hadio tanana mandrakariva dia eh eh! Ajanony dieny izao! Angaha kosa moa dia hoe ampanaovina asa be ilay zanak'olona raha tonga aty ry dada a! Atao inona fotsiny ary ireo mitady karama isan'andro ireo? Ssss! Aza miteny an'izany lesy a! Tsy ny asa rehetra ange no hoe ampanaovina mpanampy avokoa e! Ee, mbola voavinavina koa nge zany ry dada e! Ohatran'ny lasa lavitra mihitsy ny ady hevitsika mianaka izany. Fa hono tokoa hoa e! Aiza avy moa izany ireo tany novidian'i dada aty e? Ooh! Maromaro ihany izy ireo an! Hum! Misy tanety an, dia ny sasany tanimbary. Hum! Aa! Ary manina moa raha ohatra ka andao ho atoroko an'lah daholo e! Ndao hiaraka isika! Ka handeha fiara sa Mety vitantsika sy dada dia tongotra? Tsy vita ka. Lavidavitra anie lesy le izy e. Aleo mitondra fiara. Hay. Eny e, ka andao ary e. Ndao. Io mba omeo kely ahy re tsy solomasoko io azafady a! Hum, ty ry neny a! Ah, misaotra. Zao sahady ve ry neny dia efa tsy mahita? Nefa vao firy taona io? Hum, ndry koa ty ohatry ny maninona ko. Fa heverin-dry fa firy taona moa ty za ty zao e? Eny e, fantatro tsara ny taonan'i neny nefa raha tovovavy kely mihanahana mety mbola verezin'i neny lavitra be an! Tena marina e! Kiala ratsy ty koa dia efa mahita lazaina io. Hita fa marina izany ko. Le namako iny aza ange tamin'ny voalohany vao nahita an'i Neny ka tena voafitaka e! Drii! Fa voafitaka ahoana koa ry tony e? Lazainy fa zokiko hono neniko! Aa! Aza masosotra eo ndry ka! Marina anie izany e! Tsy misy amitako an'ity zaitrako ity! Tena resaka sérieux anie izany ry Neny e! Aa! Aza manadala saiko eo hoa ndry! Tsy hanampy ahy hamita an'ireto akory! Aza matahotra Neny fa efa handeha za zao e. Tsy ho hitan'i Neny intsony. Aza mba manao vazivazy ratsy sahala amin'izany ry Sissi a! Marina moa izany ko. Angaha moa za hijanona ato amin'i Neny intsony rehefa mivady za sy Rajo ka. An! Hay mbola i Rajo zanak'ingahy Rafaly mpanao tsindrio fa lavo ihany ity sisihanao mafy ity. Hum! Mahitahita tokoa moa ve ka tsy hidirana ihany hamozana ny ain'ny rain'ny tena aza? Hum ndray! Io ndray Neny fa akaretiko amin'ny tsy misy dikany. Izany no iziko. Izany resaka dada izany ry Neny efa taloha a! Izy aza efa tsy eo intsony ko! Aleo re mba handray am-piadanana izy e! Sady na izany aza ny helokony indray no tsy ho heloky ny zanany velively. Aa! Tsy te hanazava zavatra betsaka aminao aho izao fa tsotra fotsiny ny teniko a! Neny koa o! Tsy ilaiko misary zoro amin'iny rajo rajo taranaka menarana iny ianao. Andray? Hum! Hainao moa hoe inona no nataon'izany menarana izany? Mpamitaka! Hay! Rehefa izay ara ny teninao dia aleo koa aho mba hanana ny safidiko. Sissi a! Mianao ve ianao e? Eny ry Neny a! Zanako ange ianao e! Ianao sy Ravaka no hany harena napetraky ny rainao ho lovako. Tsy rariny ve aho raha sarotiny e? Hum, leo be an'izany aho ry Neny a! Izany foana ny asesiko ao. Efa impiry moa aho no milaza aminao fa tsy naloto tanana tamin'ny famonoana an'i Dada izany Rajo. Eny e, fa na i Rafaly rainy koa aza. Loza ohatry ny loza rehetra ihany no nahazo an'i Dada. Ah, ndray ry anaka a! Tena efa voasasan-dRafaly mianakavy ny sainao a! Marina e! Aa! Izay fotsiny ihany teniko e! Tsy meloka hoa ny olon-tiako! E! Sissi a! Sissi! Ho aiza ianao iny e? Ahoana ho inona anefa e? Ho any amin'i Rajo ako! Indrisy Randria. Izany no valim-pitia setrin-janako amin'ny fikelezanao sy famoizanao aina ho amin'ny hoaviny. Ny taranaky ny olona nanao ratsy anao no iarahany. Sa izany ilay hoe tiavo ny fahavalonao? Neny, ohatran'ny maloka be ny neny izany e! Fa misy inona? Ary andeha ho aiza kosa isy iny ritona be iny? Eh, tsy misy inona re e! Angaha nirava sahady ianao? Ie, nisy mpampianatra tsy tonga dia nirava aloha izay ry Neny a! Ay! Fa maninona hoa Neny? Sa malahelo indray? Hum! Izay mihitsy ange ilay tsy tiako hoe mijanona rery ato an-trano ato ianao e! Manembonembona rery ato foana. Tsy maninona re ahy e! Mbola hiverina izany ianao io? Ohatr'izay. Alarobia nge ny andro androany ry Neny e! Alarobia tsy miverina. Alarobia tsy miverina ahoana koa retsy? Alarobia tsy miverin-kariva re ry Neny a! Ay! Fa zao ary Neny a! Lelafiko ny faladianao laha zao re raha misy olana. Tena marina e! Aza miasa saina amin'izany ry e! Tsy misy ninininona akory fa mety rahona sendra niserana angamba. Hum! Azoko amin'izay izany. Mifamaly tato indray nareo Sissi? Niritona mafy mantsy izy nifanena tamiko teo amin'ny couloir teo ko. Angaha hita fa izany indray izao ny lamaodin'ny tanora ankehitriny e! Mamalivaly sy tsy miraharaha ray aman-dreny. Tsy mba za kosa aloha ry neny nanao anao an'izany a! Eny e! Tohizo ny fahendrenao Ravaka a! Oadray! Ary variana teto isika mianaka a! Andao aloha hikarakara sakafo fa tena efa atoandro be anie izy izany e! Ndao ary e! Sissi a, tsy tsapanao hoe mahafinaritra ve ny miaina raha ohatran'izao e? Fa inona ny anton'izany fanontanianao izany ry Rajo a? Jereo kosa ange e! Za tia anao, ianao koa tia ahy dia mifankatia izany isika. Azafady fa toa ohatran'ny mampihomehy ahy izany teninao izany ka. Tena marina ange izany ry Sissi e! Mihezanao fotsiny indray aho. Nefa anie vokatry ny foko tia anao izany rehetrarehetra lazaiko izany e! Haiko akia izany a! Tsapako hoe tena tianao aho. Rajo a! Ahoana akia? Za koa anie tena tia anao amin'ny foko manontolo e! Mahatoky tanteraka fa tsy hisy hahavono ny afom-pitiavantsika izany e! Fa zao tokoa akia a! Amboary ny fandaharam-potoanan-dry fa ho any ambanivohitra any isika amin'ny lahady. Zany e! Nanafatra ahy mantsy dada no tsy maintsy hidinako any. Sady efa mangetaheta mafy ny hahita an'izany vinanto vaovao an'izany hono izy a! Hay! Ianao kosa angamba mety nanao be filaza tany aminy tany matoa dodona mafy sahala amin'izany izy ko. Oadray! Ahoana kosa moa no tsy ho ankalazaiko? Nodradradradraiko mihitsy! Anjely kely mahafatifaty ohatran'izao ve dia tsy ho dokafako? Hum. Raha mba fantatrao mantsy ny tsy faneken'i Neny ny fiarahantsika, ngamba dia asa fotsiny. Oadray! Toa lasa saina tampoka teo aho ianao e! Fa misy inona ry Sissi a? Sa tsy afaka ianao amin'izany? Hum, tsy haiko akia na avelan'i Neny mandeha amin'izany indray aho na tsia ko. Fa ahoana kosa ka? Sa Eish, hitako ny hevitra. Iarahako any ry e! Rajo a! Vao avy nifamaly tao nge izay e! Nifamaly? Inona ny antony akia? Ka ho lazaiko azy ve e? Fa misy inona akia ry Sissi a! Rajo a! Tsy avelany miaraka aminao aho. Maninona tsara? Zaniko. Tsy avelany miaraka amiko ianao? Tena tsy azoko e, fa ahoana? Tsy haiko intsony re e! Amin'i Neny ianao dia sokajiany ho isan'ny fahavalony. Huh! Ka inona anefa ny antony? Mba nazavainy taminao ihany ve? Hah! Tantara lava be izany e! Lava be ahoana e? Na ny lohako aza io marary mieritreritra an'ilay izy. Izao fotsiny ny izy ry Sissi a! Ny hevitry ny sain-dreninao tsy ho hevitry ny fonao velively. Ary ny fitiavana tsy ilaozan'izay sakantsakana koa e! Hum! Tsy tokony ho kivy amin'izany anefa isika. Dia inona ary nefa ny atao e? Izao e, andao aloha hitady toerana hialana hetaheta dia any tohizantsika ny resaka. Efa tena manao tsinontsinona ahy loatra mihitsy ny zokin-dry iny Ravaka a! Asa na heveriny ho nivoaka tamin'ny vata aman-kazo izy. Calme aloha an Neny a! Aleo avy eo izy dia ho hita eo ny atao. Izay tokoa moko fa dia hahita vehivavy iny raha ny fisiany hiaraka amin'i Rajo Rajo iny no anaovany ahy toy izao. Ka iny kosa ange ry Neny no mba tiany e! Manginy ndry e! Hitako! Efa hita fa tarana boanjo foto-boanembako mbola pasopasohana ihany. Heverin-dry fa tsy reniny na toy izao antsika? Aiza koa ry Neny dia ho izany foana. Efa anjara nomen'Andriamanitra izao dia atrehana. Ha! Adalo izany Andriamanitra amin-dry ka ampahory ny zanany? Aa ka! Ok izay ry Neny fa atao miakatra be ity ianao. Manomboka mitady handreraka mihitsy retsy a! Aiza ve dia tovovavy kely no hiala maraina dia hody hariva manaraka lehilahy? Hum. Tonga izany ny mpandeha lamasinina ô! Hatao ahoana moa fa vavahadin'ny gara ato ko! Entrée libre, sortie baranahana. Moramora hoa neny fa henony any ivelany any nge izany e! Tsy rarahako na henon'izao tontolo izao aza e! Afaka mba mitondra fanazavana ve aho azafady? Inona indray ny angano hotantarain-dry eo ka? An? Efa mazava fa niaraka tamin'i Rajo Rajo iny ndry. Maninona moa raha nilafika tany aminy mihitsy e? Mba ok re zay ry neny fa tsy efa be zay a! Ie, hangina tokoa fa aleo ny ampitso no hitsara azy. Sissi a! Afaka mba miresaka kely amiko ve ki ndry? Tsy maninona ka. Andao vetivety ary aloha any amin'ny efitranoko e! Ndao. Za kosa akia tena leo an'ity sermona lavan'i Neny ity ka. Zao no lazaiko an-dry Lucie a. Efa fantatry-ndry tsara fa misy zavatra tsy mety lefy ao am-pon'i Neny mahakasika an'i Rajo. Izany hoe namono an'i Dada izany foana anie no mety teniny amiko e. Eny e, tsy azo ataontsika tsinontsinona anefa izany heviny izany. Dia mbola hiteny indray koa izany ndry hoe sarao Rajo? Sandratria kosa aloha an! Tsy izany kia ry Lucie a! Fa te hiteny fotsiny aho hoe aza dia aseho imason'i Neny ny fiarahanareo sy Rajo. Angaha moa izay efa hita niaraka e! Izy mihitsy no te hila vanona. Aa ka! Izay aloha atao e! Sao mba hampilefitra tsikelikely ny hambom-pony izany? Eny e! Ho eto akia izany aho. Ary ahoana izany moa ny momba fianaran-dry ity ka? Tsoriko aloha fa somary nihisatra kely e. Hain-dry ihany ny zavatra iainako ko. Humm, alamino ihany akia. Eny akia, ezahana alama tsikelikely eo. Zay fa dinidiniho izay resaka nataontsika sy ndry teo izay e. Eny akia. Rajo a! Ohatran'ny tsy ho afaka hiaraka aminao aho le ho any ambanivohitra. Fa ahoana kosa akia? Sa tsy nanaiky mihitsy ve neninareo? Humm, tsy mbola niteny taminy aho ka. Fa le fiainana mianaka mihitsy no lasa ohatran'ny tsy milamina izany mihitsy e. O ry Sisia, tsy milamina ahoana a? Ka lasa fifamaliana foana ange ny iainanay ao e. Za moa efa tsy miteny intsony fa izy no manao esoeso teny izany foana isaky ny miresaka. Aa, tohizantsika izay rehefa avy eo fa inona aloha ilay atao an-dry e? Izay ataonao re mety daholo a. Andraso vetivety ara fa hanao ny kaomandintsika aho. Ahoana re ny hafaran'ny fiainanay sy Rajo ity e? Neny a, manizingizina fa tsy afaka miaraka izay. Hum, Rajo, tiako loatra ianao. Izay ange aho dia tonga e. Ay. Aa, dia tsy handeha ve izany ry? Ka izany efa nolazaiko an'lah izany ny olako ko. Tsy hitako lesy izay atao a. Eny e, tsy maninona ary e. Aleo za irery izany no any. Tsy maninona a. Tsy tezitra akory ianao a. Hum, izany koa ve dia atao hahatezitra e. Misaotra re a. Fa hono tokoa a. Ahoana akia? Efa hita an-drainao angaha moa za? Hum, mbola tsy nahita an-dry izy ka. Eh. Izany ange no nilazany tamiko hoe Ho entiko any ry e! Koa tsy ho tezitra ve izy raha tsy makany a? Humm, aza mikoropaka amin'izany e! Azavaiko aminy fotsiny. Hoe tsy navelan'i mamanay ve? Aa, lazaiko hoe ataoko hoe misy raharaham-pianakaviana nivonjeny ho'a dia tsy afaka izy. Ary izy mahay mamorona a! Angaha hita fa zay le fitiavana e! Ahamoronana ny tsy misy mihitsy aza indraindray ko! Misaotra akia Malala a! Ka manaona se ny rotoroto ao an-drenivohitra ao ka? Angaha hita ry dada fa ny omaly tsy miova ihany a? Zany a! Toy ireny efa hitanao tany ireny ihany ko. Tss! Fa hono tokoa aho e! Ahoana ry dada? Efa mba nojeren'i se ve aloha le rahavavin-drenin'i se hoe narary zay e? Ie, efa nandalo tany mihitsy aho ka! Hay! Efa salama ary izy ko! Hay kosa, tsara izany ka! Hum! Ary angaha moa se ty tsy hoe Miaraka amin'i madama indray androany e! An? Izahay ary efa nahiko mafy. Hay tadidiny ihany ilay izy a! Ka, ka, tsy izany ange ry dada fa, aa, tsy afaka tampoka re izy ry dada a! Humm! Mba ohatran'iza loatra lesy izato finatiko izany an! Aza maiky dada fa mbola hihaona nareo mianaka e! Tsy ho ela an! Ie! Tsy ho ela mihitsy ka. Eny ary ko, miandry aho a! E! Fa zao tokoa lesy a! A! Ahoana hozy izy dada? Tiako lesy raha ohatra ka mba hoe vitain'lah daholo izay fomba retraretra amin'izay zanak'olona izay. Tsy tiako mihitsy mantsy le hoe mitaritarika zanak'olona tsy vita fomba izany a! Aza manahy dada fa eo am-pandinihana an'izany mihitsy izao izay amin'izao e! Hay kosa, tsara lesy izany a! Ie, na izy aza ange efa te hahita an'i dada mihitsy e! Hay! Raha mba fantatrao mantsy ry dada ny marina, inona tokoa re no lazain'i dada raha fantany hoe zanak'i Ingahy Lucie e? Ary inona loatra ity mampiasa saina an'lah tapaka teo e? An? An? An ka! Sa manahy ny amin'izay mety hoe fandaniana amin'izany? Aa, tsy, tsy maintsy efa dinihana avokoa ny sakany sy ny lavany dia izao ry dada a! Ssss! Za ve lesy dia hijery an'lah amin'izao fotsiny an! Rehefa tonga izany fotoana izany an, tsy maintsy manampy an'lah! Aza matahotra! Izany e! An! Hay! Misaotra mialoha ry dada a! Ee! Ray aman-dreny sy zanaka io e! Tsy maintsy mifampitsinjo foana! Haa! Zahay tokoa! Ravaka a! Ahoana ry Neny? Afaka hiaraka amiko ihany ve ndry rahampitso? Maraina izao izany sa hariva? Hariva aloha no eritreretiko fa ny maraina mbola misy zavatra ataoko kely e! Nefa ange ry Neny maraina aho no afaka e! Fa ho aiza aloha izany e? Ka andeha hijery akanjo hoentiko amin'ny herin'Alahady any an-tsena akia. Hay tokoa moa nilaza tamintsika ny fandraisan-janany dadatoa. Hum. Nanadino indray ny zanako an! Ataovy moa fa mbola hanary fianakaviana amin'ny farany ko. Tsy izany kosa ry Neny fa ny fianarana no mahadoto ny lohako sahala amin'io an! Na izany aza mba alamino ihany sao dia ho lasa adala eo ny farany. Ka efa akaiky anie ny fanadinanay e! Sao dia adinon'i Neny izany? Za akia dia efa tsy mahalala an'izay momba ny fianaran'i Lucie izany intsony amin'izao a! Ka ahoana kosa moa no ahalalan'i Neny ny momba azy izany e? Ato aza nareo mianaka manoatra ireny mpirafy ireny ko! Ka amin-dry ary e! Hum. Fahadisoako ve ny manakana raha zavatra tsy hahasoa an-janako ny ataony? Tsy diso velively Neny ka! Nefa na hanakana toy inona aza, rehefa anjarany tsy maintsy tanteraka foana io! Ho hitantsika eo moa izany ko! Dia tsy hanatrika ny raharahan'izy ireo akory izany Neny? Tsy makany aho e! Ary tsy sako saina akory. Ah, ndray kosa ry Neny, fa maninona izao? Ka efa manala ny tenany tsy ho zanako intsony izy e! Dia soloiko izany Neniko, amin'izay koa ho azoko ny mofo mamomen'i Rajo. Marenina fa mahatsiravina ry Ravaka. Ny ho avy manontolo no atakalo an'izay fatina mofo any. Mba misaina. Vazivazy re izany ry Neny fa dia izany ve dia efa mampiakatra afo toatrin'ireny inona ireny. Ary ajanony hatreo amin'izay ny vazivazy ndry fa mandreraka. Marina e! Tsara kosa ry Neny ilay akanjo teo amin'ilay mpivarotra miavonavona be iny an! Ee, efa ratsy ihany izany amiko e! Otrizay. Zavatra tsy tsikaritry Neny akory izany hoe ratsy? Ka ny tompony aza izany ratsy toetra fa tsy hanaraka azy koa ve ny fananany? Mafy indray izany ry Neny ka! Nefa tadidio fa ny fahadisoan'ny tompony dia tsy tokony ho tsinin'ny zavatra iray mihitsy. Hum. Te hilaza amiko indray ndry io hoe ny helok'i Ingahy Rafaly dia tsy misy idiran'i Rajo? Ka tsy hitako! Mbola zaza ndry retsy a! Tsy mahalala n'inon'inona fa mipetraha tsara. Eny e! Aleo atao hoe izay. Fa Neny a! Inona indray re Ravaka a? Io Rajo mijoro akaikin'ny tambohon'olona io. Hum! Mahavatra mijoko mora aty izany fa fantany hoe tsy tao aho. Miandry an'i Sissi io e! Aleo anaovako azy. Aoka ry Neny fa tsy mbola fantany nge hono hoe mankahala azy ianao e! Izay indrindra no ampahafantariko azy hoe iza izany bodo izany e! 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 Oay! Inona no jorojoronao eto? Hangalatra? Azafady tompoko ô! Neny a! Ok izy fa tsy manao an'izany e! Aza miharoharo eo koa ndry e! Hita fa taranak'olon-dratsiko. Tsy mendriky ny ho velona. Aleo aloha andeha ry Ravaka a! Afaro fotsiny Lucie hoe teto aho an! Eny e! Azafady Rajo a! Lasa mandehana sao hitsoko polisy eo e! Veloma tompoko ô! Sao mba tafahoatra loatra ry Neny a! Mandehana koa ndry manaraka azy any raha malahelo. Amin'izay afamadibadina eo nareo roa. Sh! Leoko hoa sisa ka! Tofoka mihitsy! Fa inona mihitsy ny tanjonao ry Neny a? Aza manonona an'i Neny izany aloha raha tsy miova mihitsy ny olona miaraka aminao e! Hey! Rehefa izay no tianao dia tsy olana. Saingy tsoriko aminao nefa fa Rajo tsy hiova omaly sy anio ary mandrakizay izany. Ka inona no mbola hitsarana velatsihy amiko eo e? Mandehana mandeha any aminy dia aza miverina eto amiko intsony. Neny? Tsy ilaiko minenoneno intsony ianao fa lasa. Eny ary e! Andeha. Tandremo ny eritreritry ny hitady ahy fa tsy hahita ahy akory a! Mandehana dia mahità ny angano any am-pandehanana any miaraka amin'ny taranaka mpamono olona. André? Tandremo mitondra eo na tapa-panjaitra iray aza fa ary eny a! Fon-dreny ve no mbola ao anatinao nefa mahavita mandroaka ny zanany? Na fo na aty na avokavoka tsy raharahanao izany fa lasa ianao mandeha fa manao tsinontsinona anah. Lasa koa aho e! Miseho mahavita tena. Humm aza manome tsiny azy ndry e! Fihetseham-po fotsiny no nandroahany an-dry fa izy ve adala dia hanary zanaka e! Za lesy tsy raharaha azy tsony koa. Aza manao an'izany hoa! Aleo aho kamboty ray aman-dreny tanteraka. Humm esory ao an-tsain-dry izany fa tsy mety. Ka mafy kosa ange lesy izany hoe reny niteraka no manositosika sahala amin'izany e! Efa hoe mitony eo ihany izy hoa rehefa ela ny ela. Ka ela rahoviana ary e! Zao e! Manano re faharetana fa inona ary ty kivikivy ty? Rajo a! Hiary hipetraka amin'lah amin'izay aho. Zany indrindra no tena faniriako. Nefa raha zao toe-draharaha zao no mampisy an'izany tsy fidiny. Humm. Ohatran'ny tsy mety ihany ka. Ndry, fa toa tsy miteny elah. Aa, tsy olana ka. Tsy mety nga e? Fa lasa eritreritra fotsiny aho hoe ahoana izany Ravaka sy reninao? Ravaka no tsy haiko fa neny izany izy nge no efa nandroaka ahy e. Nefa diniho ihany aloha akia vao izay vao manapa-kevitra ka. Tsy tia koa elah. Aiza koa e! Tsy maninona fa atory eny an-tsena rehefa ilikareo e! Aa, tsy miteny an'izany kosa aho e! Ao akia moa, ao ary fa mody any amiko ndry izany e! Marina? Eny hoa, tsy maintsy miditra amin'izay isika. Merci chérie a! Dry. F'inona ity mampalahelo an'i Neny e? Lucie indray izao izay. Humm. Efa miteny anao foana ange aho hoe tsy hahasakana an'ireny izany ianao e! Manginy ndry sao dia ampanarahako azy eo koa an! An? Tsy azoko. Nataonao inona Lucie? An hoa? Miseho mahavita tena re tsy dia ndroahako a! Ahoana tsara hoe ry Neny? Dia izany ve no vahaolana hitanao farany? Zanaka naterakao izao ve ry Neny dia horoahana? Tsy misy tiana ohatran'ny zanaka re tsy ravaka ho fitenenana fa rehefa manaikitra nono tsy maintsy ahifika. Ka raha izay ve ny hahavelona azy dia ho feranao amin'izany izy? Hay! Ahatakalonareo fatin-dehilahinareo izany ny fahavelomako an! Tsy maninona! Saingy izao no tadidio an! Hanenina nareo rehefa tsy eto intsony aho ary hahatsapa fangirifiriana lalina. Ha! Dia vitanao hatramin'ny manozona mihitsy ve ry Neny e? Tsapako izao fa tsy Lucie no maditra fa ianao mihitsy no tsy laitra. Zay zany fa ho hitantsika eo ny tohiny e! Allô? Hay ve ndry e! Aiza akia ndry ry Lucie a! Fa ahoana? Mitady ahy sahady angaha ramatoa Rabodo ao? Izany mihitsy ity fa aiza fotsiny ndry hoa! Aty amin'i Rajo ako. Efa voaroaka ange za e! Na izany aza ve akia dia tsy misy ifampiresahana fa tonga dia lasa fotsiny ndry? Za kosa akia tsy mahazaka ny menomenon-dava sy ny sermon-n'ny neninareo ao ka! Neninareo? Izany e! Diniho ihany aloha vao mandray fanapahan-kevitra akia Lucie a! Marina e! Tena efa voadiniko tsara akia ry zandry ah. Eny e! Nefa na izany aza akia malaelo an-dry akia za ah. Tsy manary an-dry izany akia za fa aza matahotra ah. Misaotra akia. Zera aloha fa kelikely koa anie ity fahano ity e! Misaotra akia. Mandra-pihaona ao amin'ny neny ao e! Eny akia. Fa iza no mbola miantso anao amin'izao? Sipako. Hay! Ie. Dia alainy eo izany ianao? Efa lasa ny arako. Koa maninona no aty amiko fa tsy any aminy no mandeha? Efa aty aminy aho izao ko. Hay! Ianao koa izany tsy. Maninona e? Fa izao an, miomankomana ianao fa ho any amin'i Dada isika ato ho ato. An? Izany e! Za indray izany no hiseho any aminareo? Ehe, aza dia be vazivazy ratsy ohatran'io moa akia. Eny e, tsy maninona anie izany e. Avy dia za izany no mikarakara ny sakafontsika izao a. Sao dia tsy mety kosa aloha izany e. Hay, elah koa izany. Efa miofana ho vadin'lah sahady nge aho e. Hay moa misy formation koa ny manambady. Ie, mila fiomanana. Hay. Saingy. Ny antsika angamba tsy hisy fotoana hiomanan'izany intsony. Fa ahoana kosa akia? Zao ange tsika mbola anatin'ny fiarahana tsotra na dia hoe aty amiko aza ndry e! Efa tena izy izao raha ny fahatsapako azy ry Rajo a! Humm! Rajo, An? Tena tia ahy ve elah? Oadray! Ahoana koa ary izany fanontanian-dry izany? Sa tsy matoky ny fitiavako ndry? Tsy izany lesy e! Fa ahoana? Ao anatin'ny sedra mafy tsika izao dia. Mihozongozona ny fifankatiavantsika ve? Sérieux moa lesy a! Ao ary e! Zao e! Tiako ndry! Ary tsy hiova na oviana na oviana izany fitiavako izany. Misaotra ary e! Fa hono hoa? Ahoana akia? Raha tsy manaiky ny hivadiantsika koa dadanareo dia ahoana? Inona koa ary izany fanontanian'i Sissi izany? Rajo! Variana be ne ianao izany e! Azafady, azafady akia. Nisy nampiasa ny saiko kely fotsiny teo. Le fanontaniako teo ve? Hoe ahoana moa? Andray, tsy henony akory. Hum, ok ary izao e! Ahay tonga nareo? Ie, manahoana ry dada a? Manahoana tompoko ô? Ah, salama tsara anaka. Ary izy moa izany le. Ie, ie, i Lucie ny anarany e, Sissi e. Sissi. Taiza moa no nahitako endrik'olona mitovy amin'izy ity ka? Humm! Ohatran'ny tsy vaovao amiko mihitsy izy izany a! Ah! Tena tsy diso ny fitadidiako fa tena izy mihitsy! Efa nisy nahitako azy ity mihitsy. Aa! Tena izy e! Iray amin'ireo zanak'i tompokolahy io. Audrey, ary toa lasa saina tampoka teo aho ty ianao ry dada a! Ry Rajo a! Avelo ialahy aty vetivety. Andraso vetivety eo aloha ry chérie a! Fa misy inona e? Vetivety fotsiny aho. Eny ary e! Hono ary ty. Ahoana ry dada? Fantatr'ialahy tsara ve ity io tovovavy io a? An? Ohatry! Ahoana koa ary dada izany? An an, valio aho! Za ve ry dada dia hiaraka amin'ny olona tsy fantatro izany a! Hay! Mino aho zany fa fantatr'ialahy tsara ihany koa ny tantarako a! Sy ny rainy! Dada! Hein! Zavatra efa lasa izany! Hein! Moramora amin'lah mihitsy milaza azy izany a! Ka raha misy heloky ny rainy ve ry dada dia tsy maintsy ho zogain'ny zanany koa a! Aa! Efa tena hoe nandositra ny fahavaloko mihitsy aho! Dia ialahy indray no manoro ny misy ahy aty an! Dada a! Inona lesy a! Efa maty ange ny rainy lazainao fa fahavalo io e! Ary Rabodorenika an! Mbola manenjika ahy hatramin'izao anie ity izy e! Heverin'lah fa ho tsinontsinona aho an! Ka inona ary ny olanao amin'i Sissi amin'izany e? Aa! Izao fotsiny lazaiko an'lah an! Ahoana ry dada? Amiko an! Ireny no atao hoe tarana-boanjo foto-boanembal ity e! Ay! Aleo ary izay andeha rehefa fahavalonao e! Rajo a! Rajo! Andao akia andeha! Fa misy inona? Andao fa hazavaiko aminao avy eo e! Moramora ihany ianao ry Rajo a! Hay! Rajo a! Tandremo! Ah! Misy zavatra ohatran'ny tsy mampitombina ny saiko mihitsy Ravaka a! Tsy haiko hoe inona. Hum! Manenjika izany ny eritreritrako inona indray? Fa ndry ity ve dia mila ady amiko koa sa ahoana e? An? Inona no tokony hanenjehany ahy? Namono olona sa naninona? Ka zaniko, nandroaka zanaka nateraka ry neny a! Zao tsy hay hoe aiza na aiza le zaza. Fa tsy mazava amin-dry angaha hoe nanaraka lehilahy izy e! A? Olon-tiany iny ko maninona amin'iny ka! Fahavalo iny amiko. Hay! Miomàna ary fa ho any amin'ny afobe ianao. Zay ray lasa any e! Ohatry, iza koa ary ity? Allô? Allô? Eny tompoko. Izy indrindra. Ah! Maty aho e! Andriamanitra ô! Neny a! Neny a! Neny! Neny oa! Ok izay ry Neny a! Atao ahoana fa izay ny lahatra sy anjarany e! Ny hakana sy hikarakarana ny razana izao no tokony ho dinihana fa ok izay. Dia izay ve sisa ny niafaranao ry Lucie e? Neny a! Miangatra ny vintana e! Nalaina tamiko ny vadiko. Izao indray, ny zanako. Fa nahoana loatra Andriamanitra o? Neny kosa a! Neny a! Aoka re izay tolokonao izay fa tena tsy zakako a! Raha misy mahazo anao koa nge dia inona ny ataoko e? Eny e, marina izany. Toneko ny foko. Misy mandondona reto izany a. Eh, ndeha hijery an'izay vetivety aloha ary Neny a. Iza kay no tadiavin-dramose? Manahoana aloha ianao e? Salama tompoko. Ah, tsy izany fa mitady kely an-dRamatoa Rabodo aho fa misy resaka kely tiako atao aminy. Ah, eny ary e, ndraso fa antsoiko vetivety izy. Eny ary e. Neny a! Ah! Misy olona mihaja be io nge ao avelany ao mitady anao e! Olona iza retsy? Tena tsy fantatro fa fafao aloha ny ranomaso dia mandehana vonjeo izy. Sa ampandrosoako izy? Aa! Ho any fa ok izao ka. Fafao aloha ny ranomaso Neny a! Eny hoa e! Efa tsy maninona intsony. Hay mbola ianao indray? Mandehana raha handatsa ny anton-dianao a! Aa! Anaty ady sarotra isika izao ry Bodo a! Ny hevitra anaovana azy ireo izao no tokony hoe hojerentsika miaraka. Ee, samy mandevina ny azy dia vita e! Angaha moa mbola nisy niniana vita? Raha haiko hoe iza amin'ireo razana kila firehitra ireo ny ahy dia efa noentiko ary tsy nilako hevitra taminao akory. Mandrosoa ary ianao aloha e! Andray, dia tena tsy namela anao mihitsy mantsy ry Lucie raha tsy miara-milevina amin'iny rajorajo iny ianao an! Izay tokoa ve izany ilay hoe tiavo ny fahavalonao? Neny ô! Raha nihaino ahy ianao dia tsy nisy akory ny toy izao. Oay! Rendremana ve aho izany sa maheno ny feon'i Lucie arahana rivotra mifofofofo mafy aho an? Neny ô! Ontsa loatra aho! Ontsa ny fisainanao! Lucie! Mifona anaka. Tara loatra. Raha tia ahy ianao tsy nametra ny tiako. Oh ka ry anako o! Mifona aminao aho e! Eny ary e! Fa zao? Hoe ahoana izay Lucie? Efa miombona izay aty fa tsy milamina ara-panahy raha tsy vita ny fanamasinana. Ka. ahoana ny anaovana an'izany e? Vitanao izany. Oay, njay fa lasa. Ary misy mandeha manantona aty izany an. Aza hitako ka izy indray. Io ary fa misy mamoha ilay varavarana. Lucie a, mifona ahy e. Neny a, Mifona. ravaka ihany ity e. Fa misy inona? Ravaka, Lucie. Ravaka ihany hoa ity ry Neny a. Jerenao, jereo fa ity le rojo nomenao hamaly. Aa, aza masosotra Ravaka a. Tsy niteny anao ange aho hoe hanaovanao ny akanjon'i Sissi e. Ohatr'izay. Tsy Neny ihany ve niteny hoe safidiako izay tiako ao e. Dia ity akanjo mandriny ity no nalaiko tao. Hay moa. Saingy miangavy an-dry aho a. Aza manao an'ireny intsony aloha ndry. Odry, fa maninona ry Neny? Aa, izay fotsiny Ravaka a. Ary mandehana matory amin'izay ndry ka. Ary inona hoa ilay nampitabataba be an'i Neny teo iny e? Oay, hay inona izy teo? Dia ho lazaina ve? Toa variana be hoa Neny. Ravaka Hein? Tonga teo Sissi. Maninona tsara hoe? Tonga teo hoa Sissi. Ianao fa tantaraiko anao anie e. Dia izay akia ny zavatra niseho nandrenesan-dry an'ilay resako teo ah. Humm. Raha ny fahalalako an'i zandry neny dia tena nihavelon'i Sissi tokoa izany ah. Ny olona maty tampoka ohatr'ireny hono mantsy ela vao tafatoetra any amin'ny tokony hisy azy ny fanahiny dia miriorio eny foana aloha. Izany ve akia? Eny hoa! Sady tsy misaina afa-tsy ny hamaly faty sy hamboraka ny alahelony ry zareo. O ravaka a! Mampihorohoro ahy ve ndry sa ahoana e? Ka asakasakao hino na tsia izay lazaiko. Efa niseho tamiko koa mantsy iziko. An? Izany ve ravaka? Eny hoa! Aa, aleo aloha ndry eto akaikiko eto no matory ka. Aa, tsy maninona fa rahampitso any amin'ny efitranoko no matory a. Eny hoa, avia aty. Tena taraiky tany amin'ny gara-pira koa aho. Hum. Rehefa ela tsy nihaona koa moa dia tena mafana ny resaka ka. Ndry. Ary iza koa no nandrehitra ny jiro tao an-trano? Sa ve hoe adinoko ny nanampika ny jiro? Humm. Nefa atoandro ve izao dia handrehitra jiro ka? Haha, hay moa tapaka ny jiro ankioko. Nefa anie ohatran'ny tsy nikitika n'inon'inona mihitsy aho e! An, tsy azoko mihitsy. Aleo aloha miditra fa tsy. Ndry! Toa tapaka indray vao tafiditra ka! An! Fa inona iny hitako teo iny ka? Oay! Niverina nirehitra kely indray ilay jiro teo ka! Ary endriky ratsy anie ny tazako teo e! Fa, fa, fa inona koa izany? Oay marina! Hazavana be mihitsy! Fa, fa iza io e? Iza io e? Za ihany ity ry dada a! Rajo! Fa hanao an'inona ity ry tela a? Mba mamangivangy re ry dada a! Tsy afaka miaraka intsony anie tsika e! Aa! Aa! Mialà tany fa fanahy ratsy misandoka ny endrin-janako ianao e! Ho avy matetika aty aho mandra-pahatanterahanao ny hafatra ry dada a! Izay fa lasa marina. Dia mirehitra indray ny jiro. Fa inona ary ny dikan'izany? Aa! Ohatran'ny tena tsy zakako ka. Aleo rangahy mankeo an-dry zareo ery ampita ka. Tsy lasa raha ohatra ka hoe hiverenany eto indray aho marina. Bonjour Neny. Ry lanitra ô! Inona koa tsy mahazo an'i Neny e? Hay, fa ndry ty moa efa impiry tenenina hoe tsy hanao an'ireny fitafy mitovy amin'ny an'i Sissi ireny e! Mbola nataon-dry ihany. Gasy. Sa ny tapaka lalan-drako mihitsy no tanjona iny? Azafady indrindra re ry Neny a! Mila mandamin-tsaina ihany koa nge aloha ianao e! Fa izao tokoa aky, mieritreritra aho hoe sao dia tokony hiresaka amin'ny ray an'i Rajo an'izao zava-misy izao ihany tsika e! Neny a, tsy mety izany hoa. Fa maninona ka? Hanala baraka vatana any hoe hisehoan'ny avelon'i Sissi? Ka inona ary ny azo atao e, an? Miankina aminy ihany koa ange izany e! Eny e, rehefa mazoto moa ianao tsy maninona izany. Aleo akia miresaka aminy ihany ka. Niova hevitra tanteraka mihitsy izany ity neny ity an! Ee, tsy misy tsy miady akia fa izay to fo mpamosavy a! Eny hoa ry neny a, marina izany hoa e! Amboary aloha ny fotoana dia miaraka any tsika rahampitso maraina e! Ok ary e, mety izay. Mandroso e! Ah, hay nareo mianaka? Ie, manao ahoana ianao tompoko? Ah, salama tsara fa nareo manao ahoana dia mahazolo toerana e! Misaotra tompoko. Misaotra indrindra. Nahay nitsatoka izahay e! Fa ahoana kosa ka? Ka nieritreritra ny tsy hahatratra anao ato ko. Humm. Za zao efa ato foana indray ka. Hay tokoa moa ianao izany no nisolo ny asan'i Rajo? Zay aloha e. Ka hono hoa, ino izato vaovaonareo mianaka? Salama tsara? Ie, salama tsara ihany fa. Neny re no misy olana kely izay ah. Olana? Humm. Fa olana ohatry ny hoe ahoana ka? Tsy hita moa izy ity ry ingahy Rafaly fa tongo-bakivaky ka sady marary no mahamenatr'olona. Dia ahoana akia izany ny programa rahampitso? Ndeha hitady an'ilay mopera aloha ary Neny a! Izay angamba ny programako. Sao dia tokony hiaraka amin-dry ary aho e? Aa re a! Aleo Neny maka aina fa sao dia reraka mivezivezy be eo ko. Ravaka a! Sao dia misy fanazavana ilaina ange any e? Aa hoa! Tsy mila an'izany reny. Vavaka ange no ataony dia vita e! Eny ary ko! Ndeha hatory amin'izay aloha ry Neny ka! Tena efa akaiky izy izany. Mandehana ary e! Za mbola andeha hanjaitra an'ity fonon'ondako ity. Aza miaritra be eo ry Neny a! Sao dia hanahirana eo indray. Eny re e! Hay, lasa fa bonne nuit Neny. Tafandria-mandry retsy a! Vita kosa tiako, saiky tsy nety mihitsy. Dry. Toa tapaka koa ity jiro. Ah, aiza moa ilay tapaka labozia iny? Hay, napetrako ery amin'ny latabatra kely ery. Hum. Andraso aloha alaina e. Ah, ah, inona izany? Toa tanana mangatsiaka be! Andriamanitra o! Ampio aho! Neny ô! Misaotra anao aho. Si, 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 a! Efa miomana amin'ny fangatahanao re izahay e! Misaotra Neny a! Ary aza miseho amiko intsony re fa matahotra e! Si, si a! Aa! Neny ô! Faly loatra aho. Etsy roa kely aloha Neny e! Tsia! Aza manantona ahy ianao! Aza manantona ahy! Si, si, si! Vonjeo e! Efa taitra Neny? Eny akia. Ravaka. Fa aty an'inona tsika? Aza miteny betsaka aloha Neny fa mbola reraka be anie ianao e. Fa aiza hoa tsika Ravaka? Aty amin'ny hopitaly re a. An? Hopitaly? Eny hoa. Ary aza miteny betsaka moa aloha e. Fa maninona aty amin'ny hopitaly tsika e? An? Tsy nahatsiaro tena ianao fa hitako nivalapatra tamin'ny tany dia niantsoako ambulance haingana. Izany ve? Ie. Fa inona ary Neny no nahazo anao tao a? Tantarao. Fa maninona Neny? Jereo ange fa mitomany indray e! Sisy akia. Izay indray. Tonga taminao indray izy? Dia inona ary no lazainy e? Hum. Hisaotra hono izy e. Dia inona amin'izany izao no natorana an'i Nenitoa ka? Tsy hain-dry fa nanantona ahy anie izy hoe hanoroka ahy hono e. Hum. Izao marina ry Neny a. Milaza ho avy eo Ingahy Rafaly hitsidika an'i Neny. Izany ve? Ie. Aa. Rafaka, alamindamino kely aloha ireo lamba mikorontana be ireo raha izany ka mahamenatr'olona marina an! Eny re a! Ary miherena kely ary aloha ianao e! Ahafahako misintona an'ity lambam-pandriana ity amin'izay. Ao ary e! Tena zandry Neny a! Haingana ndry e! Ao ary! Dia misaotra indrindra anao tamin'ny fanampiana anay tompoko. Fa dia inona moa no tokony hisaorana amin'izany ry izy mianaka? Zavatra kely ihany anie no mba vitako e! Na izany aza koa ity re mba misy ataonao solona solika kely e! Aoka re izao ry Bodo a! Mbola be re ny ho sisa e! Dia mbola misaotra anao tompoko. Fa haka le entana aoriana ao azafady, mety ve? Aa! Mipetraha ianao fa alao alaiko vetivety ka! Neny ity koa dia mampime ka! Fa maninona e? Le valopy natolony anao teny amin'ny hopitaly ihany nge iny nomenao azy atao solon-dasantsy iny e! Aiza retsy? Oh re razako o! Loza tokoa! Neny a! Andry Mba gaga! Andriamanitra re antsoina fa tsy izany razana izany a! Aiza moa no tsy hiseho aminao foana Sissi antsoinao lava eo razana razana! Poa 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 tsy te hieritreritra an'izany aho retsy ka! Reto ny entanareo ry izy mianaka. Oay, dia variana teto tokoa izahay ko! Misaotra indrindra re e! Misaotra re tompoko ô! Aa, tsisy isaoranareo hoa zany! Zay ary fa aleo aloha nareo hilaoza kely e! Dia mirary fahasalamana Bodo a! Misaotra indrindra Rafaly a! Humm. Ampidiro any an-trano akia ireo entana ireo a! Za andeha hamonjy toeram-pivoahana vetivety. Ah! Tonga aty ambanivohitra ihany aho ity marina. Efa tena dodona mafy mihitsy ny antso avy aty. Hum! Misy mahita hono hoe misy olona mandrehitra jiro foana any an-trano isak'alina. Tena zavatra manahirana sy mahavariana mihitsy izany. Ny fanalahidina nefa dia eto. Fanahy hono ny olona. Olon-dratsy. Ah! Efa tena maizina ihany koa aho vao tonga aty ka. Ndry! Ary hatramin'ny oviana indray no misy mpifankatia mifamihana harivariva ohatr'izao aty ambanivohitra ity ka? Ah! Aleo mihitsy tenenina fa ohatran'ny tsy mety izao. Sady amin'izay ety anoloana ny vavahady mihitsy. Eh! Azafady kely ry zroa an! Ataoko fa tena tsy mety kosa izao ataonareo aty izao an! Dia ety ambavahadin'olona ve no manao fihetsika salam o o o oay o to to Rado sy Lucie a a a! Hiverina any anaty fiara ka! Aa! Ndry! Ary nankaiza tampoka teo? Tena lolon'izy roa izany ilay hitako teo! Aa! Aleo rangahy ampidirina ny fiara dia maka saina kely fa tena tsy mazava amiko mihitsy iny e! Fa taiza foana akia ndry Ravaka an'izao vao tonga a? Nahita an'ilay mopera ry Neny a! Hay! Tsara kosa izany ko! Dia ahoana? Nanaiky ihany izy? Ie, efa nanaiky izy fa miandry ny fotoana havononantsika fotsiny hono. Hay kosa! Nefa aleo aloha akia izy ireo ihany no hanondro ny fotoana ka! Izy ireo? Ie. Izy ireo iza ry Neny? Ratsy sy Lucie re e! Odry! Angaha tsy matahotra an'i Sissi intsony indray Neny? Zanako ve re tsy dia atahorako a! Naneho fitiavana ahy izy tamin'ny farany iny e! Saingy izaho no marivo salosana. Dia tena gaga taminao mihitsy aloha ry Neniko. Marina moa. Na gaga ndry na maninona dia izay ny zava-nisy e! Lazaiko an-dry ihany ny fotoana rehefa ampafantarin-dry zareo ahy e! Eny re ry neny manana fahitana ô! Ary ho aiza ndry iny ka an? Ravaka, efa hisakafo ange tsika izao e! Hay, indraso vetivety aloha fa hanasa tanana ary aho e! Haingana ndry e! Eny ô! Eo, makà toerana dia tarito ny vavaka. Eny hoa, dia iza hono no antsoina eto? Sa i Sissi? Ravaka, tsy mianiany aminao anie aho e! Azafady re ry Neny a! Ao fa hivavaka ary isika e! Na za koa aza ange efa mba lany fika e! Ahiako ho kopy ihany ireo raha midororoa eo isika. Aleo akia accélérer-na amin'izay ka! Eny ary e! Izay kia! Afaro ry anona dia ataovy mafimafy kokoa ny androany alina. Zay kia! Inona indray izany atao mafimafy izany Ravaka? An! Neny koa manaitra tsy tsy misy inona re ah! Fa iza fotsiny izany ilay niantsoanao teo e? An! Namako hamarina ny famitana ny bokiny re izany ah! Ho vitain-dRalina hono mantsy. Hay ve! Ie. Ary ny an-dry tokoa aloha mba manao ahoana e? Hay za ry neny izany. Efa nilaza taminao ange aho tamin'iny hoe efa nanatitra boky e! Hay tokoa moa! Ie. Miandry fanitsiana sisa. Eh! Raha tsy maika tamin'ny resaka fitiavana izao Sissi a! mba efa nahavita hoatranareo. Aoka izay ry Neny a! Avelao handram-piadanana any ny maty. Marina re tsy izany a! Nefa ny fon-dreny tsy maintsy malahelo foana e! Mbola ho reny moa ndry dia hahatsapa an'izany. Fa hono koa ary Neny a! Mihaino an-dry aho e! Mbola tsy nanondro fotoana amin'ilay izy nga ry zareo? Hum, kiala adala ity. Inona no iantsoako loza ho an'ny tenako e? Zarako aza izy tsy manadala ny saiko intsony. Nga tsy hoe faly indray neny mihaona aminy ka? Hum, efa niova hevitra aho e! Maty sy velona ka tsy tokony hifanelingelina. Hay! Oay! Inona ary izany rivotra mifofofofo mafy izany? Marina raha tsy. Maty tsy velona hoe tsy hifanelingelina? Sissi a! Sissi! Aza mampahory ahy sahala amin'io re ianao e! Mampahory? Angaha tsy hoe efa milamina ianao e? Sissi a! Aoka marina e! Maty sy velona ka tsy tokony hifanelingelina. Inona re no tadiavinao fa omeko e! Hay! Tanterao rahampitso alina ary ny nofinofiko. Eny re e! Ho eny izahay. Izay izany fa rahampitso mifankahita ry Neny malala ô! Andriamanitra ô! Fa inona ity mahazo ahy ity e? Zavatra tsy mbola nisy tamin'ny fiainako izany hoe alofana velo izany raha tsy izao. Hay tena zava-misy ireny eny amin'ny tantaran'ny onjam-peo ireny. Dji, angaha anie tsy mbola matory ihany e? Ravaka, reraka aho akia. Reraka? Fa misy inona no reraka? Si si e! Nahery vaika be ny fahatongavany teo. Oadray! Zany ve ry Neny? Ie. Sambatra kindry tsy isehoany ka. Sao dia tokony hotadiavako an'ireny mpiandry ireny ary Neny e, hanala an'izany. Mino aho mantsy fa fanahy tafatoetra ao amin'i Neny io. Aa, ok izao ihany Ravaka. Sady efa hifarana ange izao rehetra izao e. Hifarana ahoana koa ry Neny a? Rahampitso alina ny fotoana nomeny an'ilay zavatra. Ry lanitra ô! Matahotra mafy ary zareo a! Inona no hiseho eto? Humm, tonia aloha ianao e! Zanatsika ange ireny e! Hita hoa! Ary ampio an'ity aloha ny akanjon'i Neny fa mandrivotra be ne izany andro any ivelany izany e! Hay mety ndry ity e! Ka Neny ne tsy nahary lamba intsony vao hoe handeha e! Humm, tena tsy mampino mihitsy izao zavatra miseho izao ka! Efa mipaika ity ny ora voatondro ry zareo fa andao amin'izay tsika hanantona eny amin'ny fasana a! Mifamatotra anie izany tongotro izany ry reto e! Neny a! Aza mora ketraka ohatran'io aloha e! Hita hoa! Marina mihitsy izany tenin'ny zanakao izany! Makà toerana tsara ary tsika fa aleo izay no hanakaiky eny amin'ny varavaram-pasana e! Andao mopera a! Eny ary e! Dry, ary inona ity ataon-dry zareo Rafaly a? Ohatry ny hoe misy olona resahana izany anie ange ao e! Mangina hoe ianao henoina izay lazainy? Vita soamatsara izay ry izy roa ny fomba rehetra ka mivoaha amin'izay nareo a! Dia andeha haka tsodrano eny amin'ny ray aman-dreny. Rafaly a! Rafaly, jerenao anie ireny e! Ndry! Fa inona ireto? Toa Rado sy Lucie ireto miakanjo mariazy manantona aty amin'ny Ravaka sy le mopera. Mahatahotra marina a! Oay! Loza marina! Mifona aminareo ary izy roa dia mitsodrano anareo maharena tokantrano sambatra. Hum! Za ndray aloha an, dia tsy mahavita manome tsodrano zany mihitsy raha tsy mazava amiko ny zavatra retraretra. Iza zany ireo olona maty nalevina tao anatin'ity fasana ity ka? An? Iza? Lava tokoa ny tantara nefa mialohan'ny hanazavako ny zavatra rehetra dia mamelà ahy nareo aloha hisaotra manokana an'i Ravaka nanaiky hanampy anay tamin'izao rehetra izao. An? Ravaka? Eny ry Neny a! Izy no miandraikitra ny fampitana ny hafatra rehetra tany aminao. Tamin'ny fomba ahoana? Mahagaga tokoa e! Satria ny fitsofam-bolo no nasolo ny rivotra mifofofofo mafy ary ity, jerenao ity finday ity, ity no resahan'i Lucie taminao. Aa ndray ravaka! Aa ela izany e! Tena ela! Hazavao aloha momba an'ireo razana roa ireo e! Iza ireo? Toy izao ny zava-misy taorianan'ilay nialanay tany aminao iny ry dada a! Iza izany izao no raha noteny? Ny rainao sa ny olon-tianao sa inona? Ny fieritreretako no efa henoko. Dia inona no lazainy? Aza manary ny tianao na tsy tian'ny rainao aza izy. Teninao anaty hafanam-po izany e! Teniko anio sy rahampitso ary mandrakizay akia izany ah! Misaotra malala. Tsy misy mahasaraka antsika izany na ny fahafatesana aza. Oay! Rajo ah! Tandremo! Lucie a! Lucie! Aiza ianao malalako a? Rajo a! Ato aho! Avoty aho! Lucie a! Ho avy aho malalako a! Haingana ianao fa mitede be aty amiko ange solika e! Oadray! Tena voatsindry io ambany io marina Sissi! Mitonia aloha ianao fa ho avy aho e! Haingana ianao e! Hanainga an'ity aho dia mivoha haingana aloha ianao. Ao, isa, roa, telo, zay! Tsy zakako ny tongotra. Aa, miezaha haingana ianao ka! Eny ary e! Zay! Zay! Kely sisa! Zay! Ary andao hamonjy arabe hitady vonjy ka! Andraso aloha. Fa ahoana indray e? Misy hevitra hitako ity hanavotana ny fitiavantsika. Hoe ahoana akia? Henoy ary aho aloha e. Mihaino an-dry ary aho e. Tazako tsara fa olona roa no ao anatin'ilay fiara nifandona tamintsika io. Izany e? Simba tanteraka izy io. Mino aho fa tsy velona intsony izy ireo. Dia ahoana? Ireo no ataontsika ato anaty fiara ary hodorantsika ny fiara avy eo. Lucie a! Hamono olona ve izany isika? Aa, efa maty nge ireo ry Rajo e! Aa, oay, eny ary raha izay no mety e! Oay! Mavesatra be izany Sissi a! Tsy afaka manampy anao anefa aho. Eny e, fa makà ianao aina tsara aloha. Dia, dia ahoana moa izany ny atao avy eo? Hatramin'izao koa tsy mba misy fiara mandalo mihitsy. Nefa tsy maintsy miala haingana teto isika raha vao mirehitra eo io fiara io. Ka ataovy haingana ary e! Andraso. Izay fa mirehitra. Andao hiroso any aloha any amin'izay. Tena mavesatra be ny tongotro marina. Etsy ary ianao ho babeko e. Aa ka. Aleo fa tena misoroka ao fotsiny aho dia mety. Hay e. Ka ao ary e. Rajo a. Ahoana akia? Tsy maintsy mandresy tsika fa mahereza. Misaotra akia ry Malala a. Tao aorianan'io no nahatsapanay fa tena mifankatia izahay ary manana tanjona goavana. Ka ny hahatratrarana an'izay no nimasoanay fatratra. Dia inona ny hevitra hitanao fa mety e? Ny amin'iny aloha efa mahita fa tsy fantatro na mety amin'ny rainao na tsia. Hoe ahoana akia? Raha ny marina dia efa mihevitra izany izao izy ireo fa siako ireo razana may ireo. Efa ontsaontsa sy manenina amin'ny ataony Neny. Inoako fa torak'izany ihany koa Dada e! Tsy maintsy mihetsika dieny izao isika e! Zany no fitiavana ry zareo a! Tsy misy mahavono azy na ny ony be aza. Asakasakareo mbola hikiranakana ihany. Humm. Dia ahoana izany momba an'ireo razana roa milevina ao ka? An? Avelao izy ho ao ry dada a! An? Efa ao ny toerana nametrahana azy dia tsy ho kitihanao intsony. Tsy nampoiziko izany ny setrin'ny fananarako anao ry Lucie. Aoka izay ry Neny a! Fotoana firavoravoana ange izao e! Avelao amin'izay ny lasa ho any e! Tena marina mihitsy izany Rabodo a! Fa misy zavatra tiako hangatahana kely aminareo roa kely aloha e! Hoe ahoana izay ry Dada? Tsy aleo ve averina ny fikarakarana ny raharahanareo e? Dia ahoana aloha ny hanazavana amin'ny olona fa hoe tsy maty indray e? Dia ahoana koa ny ara-panjakana? Hum, tsisy olana mihitsy raha ny amin'izany an! Za no handamina ny resaka ara-panjakana. Ny hoe ny olona indray an, hazavaina fotsiny hoe firavoravoana izao satria zanatsika very an dia hita indray, ary maty ka velona indray. Ho hitanao fa tena hakotrokotroka be mihitsy io an! An! Ho vita intsony ve izany e? Aa, aza manahy amin'izany mihitsy nareo e! Za no hiantoka ny lany manontolo. An! Aa, amiko aloha tsy misy olana fa asa sisiny tsy haiko a! Humm, za reto mba mangataka mba hoe afahako manonitra ny adidy tsy vitako sy ny fahadisoako izany. Aoka angamba izao ka. Ekeo re anaka a! Fotoana fiovana izao. Fanovana ny tantara lasa ho ankehitriny, hibanjinana ny ho avy. Eny ary e! Manaiky ary dada a! Averina zany ny mariazy? Mariazy paty! Narahinao teto amin'ny Radio Madagasikara nandritra ity herinandro ity. Tantara mitohy mitondra ny lohateny hoe. Mariazy paty.